Salama daholo eo androany isika dia ndao arahirizaka ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao. Tsy inona moa izany fa mahakasika ny fahalasany ireo olomanga any Madagasikara moa izany izay nalaza ao amin'ny tambazotra Facebook ao amin'izao fotoana izao. Any Morondava nodimandry ny candidat Mamy Clavier Merisson izay natolotsy ny vovonan'ny firaisan-kina amin'ity firitsahan-kofidiana hosim-bavam-bahoaka amin'ity taona ity. Nilaza ihany koa ny gouverneuran'ny faritra Sofia Lilson René de Roland fa nodimandry ihany koa i GP2 Ramarson di vazaha izay maty teny Fordisen ary ho any an-tanindrazana ho izy hatrany. Toy ny ilay raharaha Patrick Raharimanana nanaovany mpitandro filaminana famitorana izy tamin'ity herinandro ity. Ireo no fitinina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azo adiny ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba afahana mandravina reny hevitra rehetra eny naovantsika video manaraka eo. Tsaroviny milike ny video antsika ary azo adiny torozana hatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefany amin'ny sisa tamatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Tantely amambahanao tokoa ny fiainana ary volovarin'Andriamanitra isika olombelona. Rehefa tonga ny fotoana izay hijinjany dia tsy maintsy hijinjainy izay efa nahafeno fepetra sy nahafeno fotoana ary nahafarana ny fotoana izay petrahany eto ambonin'ny tany izay. Na tanora anao na efa be antitra na zazakely, rehefa tonga izay fotoana izay dia tsy maintsy mandeha. Na manamboly ianao na mahantra fa rehefa tonga ny fotoana ny fahafatesana dia mitovy avokoa ny zava-manan'aina rehetra. Matoa nisy ny fiandohana dia tsy maintsy misy ihany koa ny fiafarana ary matoa misy ny fahaterahana dia tsy maintsy misy ny fahafatesana. Izay no lalam-piainan'ny zavaboary izay noharian'Andriamanitra eto ambonin'ny tany. Maro amintsika no manana eritreritra amin'ilay hoe minana raha mahita fa ny faty tsy hitahita. Ary maro ihany koa ny olona izay be rendrarendra sy hoentin'ny fahatanorana fony izy mbola velona fa tsarovo nefa fa misy farany daholy ny zavatra rehetra tao. Ary aza mba manambany ny hafa na koa manilika ny hafa fa tiavy tahaka ny tenanao ireo manodidina anao ary ataovy toy ny havanao ireo rehetra olombelona mitovy aminao izay. Satria sao dia tratra n'ilay fitenenana hoe maty vao raha malala ka efa maty ny olona iray vao hoe tahak'izay ka tahak'izay. Efa diso tara loatra izay. Mifankatiava isika olombelona rehetra dia mbola velonay eto ambonin'ny tany fa rehefa iny fahafatesana iny no hampifankatia isika dia efa tara izay. Tsy vitsy amintsika olombelona dia mifanilikilika ary matetika rehefa mitarian'ny marary ny havantsika na ny manodidina antsika dia hodintsika tsy rambiny izany na koa tsy rarahintsika mihitsiny. Fa rehefa tonga amin'izay ny fahafatesana zay vao manao anirony karazana tsy ambatriambatry na koa cotisation moa izany amin'ny teny vazaha irony mba ho fanomezana faodrany maso ny velona amin'ny famangina sy ny maro hafa. Nefa raha toa ka ireny famangina ireny no natambatsika fony izy mbola ny ady mafy tao anatin'ny aretina dia mety nahasitrana azy izany. Ka izay ny tiako ampahatsiahivana isika zanak'olombelona fa tokony mba misy zavatra hovaina kely ihany amin'ny toe-tsaintsika fa misy zavatra lasa mifanipaka be izany. Ny resaka an'izay fahafatesana zay ihany moa isika dia ndao ara ho lazaina amintsika amin'ny alahelo lehibe no ampilazana amintsika rehetra tapaka sy namana fa nodimandry ny candidat izay sombavambahoaka any Morondava any izay natolotry ny vovonan'ny firaisan-kina moa izany candidat sombavambahoaka izay nodimandry zany amin'izao ankehitriny izao. Tsy iza moa izany candidat sombavambahoaka izay nodimandry izany fa candidat Mamy Clavier Merisson izay avy amin'ny vovonan'ny firaisan-kina ary andrasana ny andindininy mahakasika an'izay fahalasanana izay. Io ny vaovao mampalahelo avy any Morondava any amin'izao fotoana izao ka tena tampoka tamin'ireo izay rehetra mikambana ao anatin'ny vovonan'ny firaisan-kina izay moa raha naheno an'ity olona izay natolotry n'izy ireo ao Morondava ity
nondosiny fahafatesana tampoka tahaka an'izao. Itsy antanan'izay mbola fahafatesana zay hatrany nilaza moa i governoran'ny faritra Sofia tao amin'ny Facebookiny tao tamin'ity androandroany ity fa maty teny Fordsen ary ho any an-tanin-drazana i GPD Ramarson izay fantatra amin'nisy olona anarana hoe vazaha moa izany ka tampoka tamin'izy ireo ihany koa raha naheno an'izay naman'izy ireo zay no nodimandry zay. Naneho ny alahelo moa i général Nilson René de Roland tamin'izany fa nilaza sy nifendrifendro ireo fiarahana mamy izay niarahan'izy ireo fon'izy ireo mbola niara-niasa tany amin'ny faritra Atsimo ny Nosy tany izay tamin'ireny fampandriam-pahalemana tamin'izany andro zany. Iaraha mahalala moa fa i général Nilson dia isan'ny nitondra mamy tamin'ny firenena indrindra fa tany amin'ny faritra Atsimo tany teo amin'ny resaka fampandrintany izay ka isan'ny nafanafo tamin'izany izy ireo ary niara-niasa tao aminy izay GPD Ramarson izay ndosiny fahafatesana izao izay. Raha araka ny sary vitsivitsy izay nasehony général Nilson tao amin'ny Facebookiny tao moa niara-nahita ihany koa fa niara-nisalahy izy ireo tamin'ny ireny resaka raharaha na 7 ireny izay nahatana izy ireo samby ny tampiadina moa tamin'izany teo amin'ny resaka grève sy ny maro hafa tamin'iny fananganana fanjakana izay nisy tamin'ny 7 iny ka izay dia mazava fa tena olona niara-niasa tokoa raha izy roa lahy ireto ary azo lazaina hoe ao anatiny izay finamanana tanteraka izay ka tena rariny sitsiny raha toa ka haneho ny alahelony amin'ny maha namany azy i général Nilson raha toa ka maty tampoka ity namany ity. Ka noho izany dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana rehetra izay avy ety Ambohata Gasy aingany eka handrem-piadanana ireo maty rehetra ireo. Raha izay no mahakasika ny raharahana fahafatesana fa andao raha ho resahantsika aty amin'ny farany ity raharaha Patrick Raharmanana izay nanaovany mpitandro filaminana famotorana ity. Miparitaka any amin'ny tambazotra Facebook fa nogazana izany hoe nahiditra garde à vue nandritra ny fetin'ny Pentecôte alahady 12 Mey tany amin'ny toerana fanaovana famotorana ho an'ny mpitandro filaminana ao Antananarivo renivohitra ao i Patrick Raharmanana ilay Facebooker no sady mpanorona ny fikambanana ny vitantsika io sady efa kandida ho filohan'ny pirenena ihany koa. Raha araky ny loharanom-baovao dia ny famoahana amin'ny tambazotra izany hoe Facebook ny fandaharam-potoana ny filohan'ny Repoblika izay manao fitsidiham-paritra amin'ny distrika maro hatramin'ny 17 Mey 2024 no antony nisamborana azy ka nanaovana fanadihadina izao. Teny amin'ny CRC na section de recherche criminelle teny fiadanana no nanaovana famotorana azy ny alakamisy 19 Mey ary nitohy tao amin'ny BC na brigade criminelle teny Anosy ny sabotsy 18 Mey. Mbola mitohy ny alahady 19 Mey 2024 ihany koa ny fitazomana an'i Patrick Raharmanana ka andrasantsika raha nitohiny raharaha manoloana an'izay resaka famotorana an'i Patrick Raharmanana izay. Izay arany masaka azo naroso tomboko lasy tomboko vavy sotratsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadiny manao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba afahana mandravona andreny hevitra rehetra ny afatsika vidéo manaraka eo. Tsaroviny milike ny vidéontsika ary azadiny tokoa zany hatrany miabone amin'ny chaîne-ntsika mba afahanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo zay lefa ny amin'ny sisy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.